Miarahaba anao manokana amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo. Matio toko faha-21 andininy fahadimy dia izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra, Lazao amin'i Ziona zanakavavy, indro ny mpanjakanao avy ho anao. Indro ny mpanjakanao avy ho anao. Ry havana, ny antony nahatongavan'ny Tompo, tena marina, ho avy ho anao Andriamanitra. Tonga mba ho anao Izy. Ho anao, tsy ho an'ny olana, fa ho anao. Tsy ho ana fahapotehana, fa ho anao. Tsy ho an'ny faharavam-piainana, fa ho anao. Matoa Izy tonga ho anao, dia tonga mba hanisy soa anao, tonga mba hanisy zavatra tsara eo amin'ny fiainanao, tonga mba hitondra fiainana vaovao ary fiainana mahafinaritra mba ho anao. Tonga mba hamonjy anao Izy. Tonga ho anao Andriamanitra. Noho izany manasa anao aho, raha za sy ianao koa manomboka androany, andao mba hanompo ho an'Andriamanitra, hitia ho an'Andriamanitra, hitady an'Andriamanitra ary hitoetra eo akaikin'Andriamanitra. Fa Jesoa Kristy tonga ho anao, za sy ianao koa izay rehetra ho ataontsika mba ho an'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, manasa anao aho ho an'Andriamanitra mandrakizay anie za sy ianao. Amen.